Atolotra ho anareo izao alina izao. Mahery alina. Ireto avy no iangalin'ny tantara, Solofo, Hery, Tahiry, Vololona, Eva ary Sahondra. Salama tompoko. Manao inona mademoiselle? Ianao no Monsieur Thomas? I Monsieur Thomas ny anarako fa Ratoma no fiantsoan'olona eto an-tanàna eto. Hein, dia ataovy hoe Ratoma fotsiny fa tsy maninona fa aza misahirana. Ie, Ee, ny anao izay? Ah, za niresaka tamin'ilay ramose kely mpanera iny. Hay! Hijery an'ilay trano aho izany e. Mpanera ohatran'ny ahoana moa izany? Ilay fotsifotsy lavalava ranjanana iny. Hay ve e! Hay Justin! Ie, izy tokoa no nampitadiavako olona hanofa an'ity trano ity mantsiny ein! Efa nomeko an'azy ny droit de visite an! Hay ilay 2000 ariary e! 5000 ka! Ohatray! Hay, ie, 5000 tokoa kay moa fa ilay tranoko anankiray ery no 2000 ny droit de visite-ny. Hay mbola misy trano hafa koa any e! Raha iny indray tsika manana maromaro ka. Hum. Ie fa iza moa ilay anaranao azafady? Claire. Hay, mademoiselle moa? Ieny tompoko. Izany hoe raha ny fahafantarako azy izany ianao irery no nanofa an'ilay tranoko sa misy olona hafa? Ie, za irery aloha hatreto. Hay, tsara be izany. Za irery mihitsy moa izany e. Satria za io izao mianatra ho mpitsabo ao amin'ny hopitaly Atsimo ao. Ie, sady tsy lavitra eto raha ho any amin'ny toeram-piasanao ianao. Ka izay mihitsy mantsy no nanekeko an'ilay mpanera. Fa inona tokoa moa ny anaran'ity quartier ity fa za ohatry ny mbola vahiny iny kely? Hay ve e! Ambalamaditra eto. Izay ny anaran'ilay quartier eto izany, Ambalamaditra. Milamina tsara? Hay, milamina tsara ny sécurité normal ka. Afaka mandroso amin'izay ve? Hay tokoa. Azafady indrindra. Za koa variana resaka be aminao eto. Mandrosoa ary e. Ito ny lalana miditra izany hoe ito izany ilay tranon'ilay hofainao a, ity manontolo ity. Ity amin'ny ambany indray manontolo ity. Fa tsika raha ato anatin'ity lakoro ity ihany fa ny anay itsy ambany itsy ny trano. Azonao io voahako teo io. Dia ity lalantsara ity izany an, mbola vao kasainay ho amboarina izy io fa fa mbola ao anatin'ny fanamboarana koa izay izany amin'izao e. Ein, mizatra mbola amboamboarina dia ito couloir ito izany miditra mankao an, dia ity izao an, ity miankavia ity, ato izany ny inona izy teo, ny lakozia ato. Ndao raha hiditra ianao e, ndao. Mandeha tsara tony rano tony? Haa mandeha io ka ein! Ohatr'izao ny lakoziantsika ato. Dia ato amin'ity ilany ity indray ny douche. Ein! Tsara kosa an! Mba efa nezahana e! Sady madio be. Ie, misy baignoire io dia afaka alefanao koa io rano eo ambony io sintomina dia mandeha ny rano. Ny rano mafana no tsy manana izahay aloha fa mbola vao eo an-dalam-pikarakarana ihany. Ie, tsy maninona ka. Ie, izay ny ato amin'ny douche dia. Ato ny WC. Ie. Tena vao vaovao be kosa. Ie, dia ity rehefa misintona an'ity rano ity dia somary averina ihany fa tsy dia mandeha loatra io rano io. Ie. Tsy atahorana ve izany? Indray, aa ny tiako tenenina indraindray adinonao dia lasa mandeha mikoriana be eo dia lasa mi-consomme fa averina kely ilay izy rehefa avy ampiasaina. Ie, dia ny fahadiovana mba efa hainao ve moa toa an'izany e? Mba diovina tsara, misy serpera ireny dia mba rehefa avy mampiasa dia mba atao madio tsara foana ny zavatsikany. Ie. Tsara kosa izy izany an! Dia ireto izany chambre daholo ireto anankiroa ireto mbola izy daholo? Ie. Afaka misafidy tsara ianao izay tianao apetrahana fa ireo moa efa ao anatin'ilay izy daholo dia misafidy ianao izany e. Ity izany efitra ity aloha izany ny atao hoe salon izany ny ato raha ny tena normal moa izany e. Ie. Tena malalaka be. Fa ilay kelikely anankiray vao jerentsika ato ity. Ity izany no mety hoe azonao installer-na aloha raha ohatra ka. Fa indro kely ny mpandrafitra ramose. Asa raha efa andraikitra tsika. Ny ahoana moa izay? Nenah zao efitra iray ihany no tena ilaiko. Fa le efitra iray malalaka be natoronao anah teo tsy hitako hoe inona no atao ao anatin'iny. Nenah ange kidoro dia ny valiziko fotsiny dia zay e. Latabatra sy seza iray dia zay. Humm. Eny e, eny ve moa azo terena fa izay mampety anao azy ihany io. Fa efa fantatrao moa nefa an'ity trano ity? Ohatrinona moa izy izay fa sao dia hafa Tsy haiko no izay tenenin'ilay nifampiresahanareo tany ko. mpanera? Nareo no nifampiresaka tany dia tsy haiko izay nolazainy. Raha ny izy rehetra aloha tsy mbola miala ilay efitra iray dia 120 no teneniny taminà. Efitra iray ihany anie hoa no ilaiko e! Eny ary e! Ekeko ny fangatahanao hoe alatsako kely ilay hofantrano a! Fa 100 no azoko atao farany. Eny ary fa tsy maninona e! Ie. Dia faharoa manaraka an'izany ny ny compteur an'ity trano ity a, etsy averany fa mbola vao nangatahana nanaovana demande io afindra ato anatiny ato a. Fa hitanao, ndao hoe vetivety e. Eny ary. Itsy, itsy misy ohatran'ny trano hazo kely io, dia ao ny compteur aloha. Eny ary e. Raikitra izany an. Ie. Afaka mahazo lakile aho ve fa hampiditra entana rahariva? Ah, io anie tsy mihidy e. Tsy mihidy izy io fa rehefa tafiditra ny entanao dia omena lakile an'io trano io ianao. Ah ah. Dia misy taratasy tokony hataontsika ve sa? Hum, ah, tsisy angambany fa fampatokisana fotsiny e. Fa izao, hitan'i Claire, ny fandoavana hofan-trano ato aminay dia amin'ny fotoana idiranao izany hoe rahariva ianao izany miditra ato dia rahariva ianao mandoa ny vola. Tsy haiko androany trois androany sa quatre? Hay, dia isaky ny quatre izany aho mandoa. Isaky ny quatre ianao izany mandoa ny vola. Hay, misaotra betsaka ramose a. Ie, dia raha misy zavatra ilainao ahy dia ao an-trano eo ihany aho rehefa amin'ny manaraka. Eny ary tompoko. Ie. Ah! Tena reraka. Zay aho vao tonga ato an-trano. Amin'ny 9 sasany. Fa milamina kosa aloha ny tanàna e. Na ny lalana aza tsisy naninona. Lasa aloha tazamiko eto eo amin-dry Monsieur Ratoma hoe efa matory sa ahoana. Efa mihidy be daholo ny trano. Za rangahy tsy hahandro sakafo intsony fa avy dia hatory ah! Za irery koa ve haninona? Mafimafy ihany ilay fianarana. Asa hoe ho tanterako hatramin'ny farany ve izy ity sa ahoana? Haditra eto am-pianarana dokotera eto aho marina. Betsaka izay marary noraisiko androany izay. Ilay ankizy mpanao stage hafa koa lasa any amin'ny toeran-kafa daholo. Za irery no nifatraran'ny rihatra teo. Aiza ve ko raisiko hatramin'ny mpiteraka? Tena reraka aho. Nefa izao rahampitso dia efa hasian'ny dokotera tonga maraina be indray. Dia ahoana angaha izany? Na fotoana hisakafoanana aza efa ila tsy hisy intsony. Eh, leo aho rangahy tonga dia hidaboka hatory na hisolo akanjo aza ity ohatran'ny tsy ho vitako. Manonofy aho ve sa misy mandondona mihitsy izany? Iza? Sary ve nisy nahalala sady hoe dokotera mipetraka ato dia misy marary va re? Monsieur Ratoma ve zaho? Otry, ary toa tsisy mamaly? Sao ka sanatria dia jiolahy ary izany? Za indray dia tsy hivoaka eo ka. Fa iza izao e? Andriamanitro ô, inona re ny ataoko e? Tena misy mahafantatra hoe mipetra-drery aho marina. Loza ity, aza hitako lehilahy. Jiolahimboto hanararaotra ahy izany. Tsy rihako ary ve sa ahoana? Mangovitra aho marina. Inona ary ny ataoko? Ohatran'izay fa nitsahatra ka. Te hi-verifier an'ilay hidim-baravarana aho nefa ohatran'ny tsy sahy handrehitra jiro. Io rangahy rehefa avy eo a! Marina raha hahita tory eto indray, nefa za zany efa reraka mafy ery. Andriamanitra ô! Zay indray marina! Iza loatra ary izany e? Anontaniana ve rangahy tsy miteny? Inona ary ny ataoko? Hiantso vonjeo anefa raha vohaiko eto ny varavarankely jerena. Aa ka! Gody ô! Gody ô! Gody ô! Hay ve ndry e? Manahoana madama? Manahoana? Nga ramose tsy ao? Ao izy fa mbola matory. Fa misy inona akia tô dia tonga vao maraina be ery a? Tena loza ange madama e! Tsy haiko na nisy mpanisavy tafiditra tao an-dalantsarako na ahoana fa nisy nandondona be mihitsy teo amin'ny varavaran'ny chambre-ko teo. Mpanisavy inona akia? Tena nalemy ohatry ny anana aho, tena tsy hitako hoe inona no raisina na inona fa nandondona tsy nijanona isaky ny adiny iray, mandondona mafy be, mandondona mafy be. Aiza koa e! Dia mivoain-dry ve izany ny varavarana sa tsy mivoaina? Efa hoe tsy nananaina hamohaina an'izany varavarana izany aho an! Sady tsy sahy koa. Natahotra mafy anie aho e! Tsy nahatsangana teo am-pandriana fa dia nangovitra nipararetra teo. Andriamanitro ô! Izany aho raha nahita hatory! Efa akaiky haraina ny andro efa tena rendremana fotsiny aho dia efa tsy henoko intsony izay tohiny teo hoe nanahoana. Amin'io ilay izy hozy izy ianao a, anontaniako, tsisy miteny, tsisy mamaly, impiry aho nanontany, iza izaho ô? Tsisy mamaly. Nefa mitohy ihany ny mandondona. Dia iza izany? Hum. Ary sanatria ary sao dia misy tokoa izany ilay hoe lolo e? Lolo inona? Ka ny mpanofa trano rehetra teo aloha efa niteny an'izany hoe misy lolo hono dia izay no tsy nahatamanan-dry zareo. An! Ko ny tsy niteny an'izany ramose? K'izy ve hiteny an'izany ko tsy fantatra ange ny fahamarinan'ilay izy e! Loza izany marina. Tena nitantara an'izany tokoa ve ny mpanofa tranonareo taloha? Matetika mihitsy zareo no mitantara an'izany. Fa izy aloha tsy miteny hoe misy mpamosavy izay a! Fa lazainy fa lolo hono. Andriamanitro ô! Sao dia mba hitadiavana mpivavaka aloha madama mba handroaka an'izany devoly izany farafaharatsiny? Aleo aloha fa hodinihana ary e! Fa ny hipetraka irery eo angamba aloha androany alina ohatran'ny tsy vitako intsony a! Fa raha mba mety ianao dia ndao mba hiara-hatory amiko sady mba maheno ny fisehony eo koa. Dia ataoko ahoana moa akia ny handao ny tokantranoko? Mbola tsy nanao an'izany aloha e! Aa tsy mety izany ka! Tsy mety kosa izany solution an-dry izany fa izay aloha e! Aleo aloha dinihana le fangatahan-dry teo. Dia sady ho resahako amin'i ramose ilay izy. Inona re izany ny ataoko e? Sary ve hifindra kely eo aminareo aho ny hipetraka androany alina fotsiny e? Izao kia, alao aloha ho taitra ramose a! Dia resahako aminy ilay izy dia hita eo izay fanapahan-kevitra. Eny ary e! Na izany aza aza dia atao ela loatra a! Olo ty ry Zisy a! Ahoana Ratoma? Lasa indray anie le sipa kely tao iny e! Lasa sahady ve? Tena mahagaga. Ndroa alina fotsiny dia barakay. Mampalahelo a! Tena henjana. Fa ijerevo hafa indray dia aza atao tokam-bolo ohatran'ireny fa tsy mety a! Fa za kosa aloha ry Ratoma ohatran'ny tsy mety le ataonareo a! Maninona lty? Anay ve maka amboniny dia ianareo indray mampidina an'le vato? Ka efa noteneniko an'lah fa sipa kely anakiray iny ve olona tokam-bolo hianatra paramed anie nanan'iny taty e! Zay ve mivaky loha zay fianarany any fa ny anay volanay volanay foana e! Dia ahoana? Tokony hahazo ohatr'inona zao lasa 50 fotsiny mba azo. Ka raha etsy moa ny hofantrano no tokony hilatsaka karaman'ny trasan'ny hofantrano ihany no karamanareo? Za efa niteny hoe 700 ka nareo indray mampidina Tsy possible, ialahy mampiditra olona tsy mahavita azy aty. Raha mba olona ohatran'ny hoe mba mpianakavy normal reny dia mba ohatran'ny hoe manofa normal. Le trano iray ary navelany fotsiny fa tsy laniny anie. Tsy fantatrareo marina, reny ne no tena tompon'ny vola e. Hitanareo ny fianarana ataony io? Nareo koa tena miahaka ka. Ka tsy efa 600 ve no tenenin'lah azy tany e? 700 ka no teneniko. Any ndray zany ny vetsen'ikala kely iny tato raha izany no izy. Nareo koa ohatran'ny tsy mpiady mihitsy. Ein! Dia misy olona azo an'lah ampidirina avy any aloha. Zareo ve halan'ny olona aty amiko e? Sady aleo aloha hiala any koa fa mampisy karama anay any ka. Anay koa zao tena maina be ko fampidiran'ny mpianatra etsy andaniny. Mieritreritra ihany aho lesy a! Tena marina e! Aza matahotra ialahy e! Zay ny promesse-ko zay! Hein! Fa na izany aza tokony mba miakatra amin'izay kosa ny anay fa aiza kosa ve tapa-bolana efa mahazo 300 be nareo? Olona telo koa moa zay tapa-bolana? Ie. Ohatran'ny 11 andro ary zay fa tsisy tapa-bolana zany. Zany ary ko mba ampitomboy rangahy le karamanay fa tsy. Misaotra Totoma ihany aloha mba isaorana be dia be ry Lolo sy ny tariny. Ralolo. Ralolo ah! Mandeha mandeha ko. Sady ny any vao ao izy dia efa apetrakako sady ny any fitany e. Zany hoe tsy milaza mazava hoe ary le trano na ary fa dia efa apetrako fotsiny hoe Ie, za miteny amin'lah fa raha vao mivoaka hoe misy ohatrohatr'izao aho dia tonga dia tena tapaka ny tendan'lah a. Ah! Ataovy matevitevina fotsiny nenay fa nenareo ohatrany adinonareo zahay rehefa mety le seranareo. Aiss! Mbola eto ohatran'izany foana ary io fa aza matahotra ialahy e! Fa condition aloha e! Mba ataovy an'ilay olona mareforefo ihany fa aza atao an'ilay olona ananona ireny izay miditra ao fa tsy hain'lah izay fandehan'ny vadiko ny zavatra ao a! Mba ilay olona mba tsy dia tena mpivavaka be ireny na ohatr'izany koa. Kanefa anie le olona hitako any zao an, olona mpivady zay, manana zanaka bokona be roalahy zay manao karate sady mibadabada. Aa! Papay zany zavatra to de mizia. Fa nga moa zany ireny mpanofa ampidirin'lah ireny olona fantatr'lah daholo e? Tsy maintsy loko hitanao ihany ko, tsy maintsy mba fantapantarina ihany loko. Ka sao dia ovana olona hafa fa ohatra hoe any Elena ny anona anie efa lasa dia mba mijery kil hafa indray lah. Zay indray ny anareo, ny anareo dia ny hamono anay ihany, ny anay anie vao misy zavatra miseho ohatr'izany dia maty anay e. Izy ity ve any Ilena any Ilena fotsiny ohatr'izany? Tsy problème lesy zany fa zay farisihana indray tsy quoi e, tsy ho hitantsika ve ny tohiny rehefa avy eo e hein? Aleo aloha tenenina dia mialoha ihany mora andaminana ny serako. Tsy mafy ve lesy nisy ohatran'ny ramiaramila le voalohany iny a? Izy tena raha miaramila fa tena nitomany izy nivoaka avy ao tonga tao amiko tao izy nitomany lery nefa olona tena miaramila anie zany e. Sy neny kosa angamba mety miaramila lanilany ho azy nenareo ka. Ya, fa zay ary e, oviana zay olona zay no tonga eo? Anareo ihany io ko, raha ozy nareo ary hoe rehefa avy eo io dia tonga eo ko dia telephone fotsiny neny antsika e, tsika koa nefa malaza. Maro ny serasera fa za ato an-tanàna ato ihany e, dia sefo mankaty izy dia efa atondro azy ny tanàna dia ohatran'le teo ireny ihany e, fomba fiasa tsy miova. Mba asio avance aloha ary e. Inona ny avance amena an'lah eo e, lany le teo zao dia miandry ny manaraka indray vao misy. Zao rangahy moa fa maina be izao ko. Na ny atao crédit amin'izany ary ianareo tsy mba. Hum, zay ny tsiny. Miala amin'ny karaman'lah iny a. Zay indray ny anareo zay. Alaiko aty amiko tonga dia teneniko hoe efa omena 5000 ny an'ilay mpanera. Za aa, aza atao an'izany kosa rangahy fa crédit iantsoana azy ihany ity a. Sandana mijery elah fa ela be. Ela be amin'ny ahoana Ratoma mba ampio ity mba fenoy. Aza dia mba tia tena letsy ry Justin a! Ny droit de visite efa pehan'lah daholo dia mbola inona ihany ny vola omeko an'lah efa omena 5000 maimaim-poana lah iny. Zanareo ary ao anatin'ny iray volana mpanofa trano anaky telo dia eritrereto amin'izany izay daholo ne miatoka ny ainga amin'izany dia vaintsy ve no mba omenareo? Anah moa ny tranoko. Zay hoa le vao manao kely tsy mba mamindra tsy mively farihy dia mandray vola fotsiny. Hifanao an'izany zany e. Sady ireny tompotry olona mpanofa trano mail ireny anie tsy misy mitaky any amin'lah fa aty amiko daholo e. Dia tsy fantatr'elah zany. Elah mahazo vola dia miriaria any. Ka nareo mihitsy koa no tsy mahay miady, izy nga no roahiny? Aa fa tana amizay lah miala fa maha be resaka rehefa sasa-miandry zay le olona. Mba fenoy rangahy ty aloha. Alao fa hita eo ny tohiny e, arakarak'le remby tonga eo. hoa ry Thomas a! Hum? Sao dia mba asiana fiheverana ihany hoa io tranontsika io? Fiheverana ahoana e? Mampijaly olona loatra oko! Ry Fara ve ahoana e? Ka firifiry izay mpanofa efa tao izay? Solo foana ve isaky ny 2 andro, 3 andro? Taraina mafy mihitsy izy ireo. Hum. Tsy efa indimy ve izay sa impiry? Ka ianao ve mieritreritra hoe hadisoako izany no nahalasa le mpanofa trano sa ahoana e? Hein? Tsy azoko ny tianao hatongavana. Ka mety misy antony matoa izy manao an'izany ko. K'izz inona no antony? Za ve manala ze antony ihany zareo no mipetraka any? Ohatran'ireny mpanofa trano tsy tamana mandeha rehetra ireny. Ka sao dia marina ihany le hoe misy lolo? Nga adinonao ireny mitaraina an'ilay mpanofa trano taloha ireny? Ka tsy manam-pinoana le olona manofa trano e! Raha manam-pinoana izy tsy hisehoan'izany. Shh! Dia inona moa ry farany problème nao a? Tsy vao maika mahatsara zavatra ve izany? Ny anao raha miditra no sakanana. Raha ny ketsa anie izany manondraka ny zaridainantsika sy ny fidiram-bolantsika. Shh! Sao dia mba afera maloto izany. Tsika ve hoa nanao ratsy? Hein? Sady izao no tsy fantatrao. Aiza ianao nahita an'izany hoe 600 ao anatin'ny iray volana latsaka? Hum? Vola be anie izany e! Tsy haiko aloha izay any amin'ny mpanera any fa mety efa mihinana telo hetsy koa ny mpanera fa mba aleo koa izy mba hihinana. Hum. Dia halaza ratsy io trano io dia tsisy hiditra intsony raha izao no tohy. Eh, alana ny vaokana Antsirabe sy ny mpiavy ve e? Misy foana io fa ianao aza mikaperotra amin'izany mihitsy. Amin'io ianao tsy mety mamerim-bola. Aiza ko, 2 andro nipetrahana ilay olana dia tsy mba hamerenana na dia hoe ny antsasany aza. Na tapak'andro ary ramatoa ity rehefa contrat dia contrat. Ary io izao asiako taratasy amin'izay. Amin'izay tsisy kimenomenona famerim-bola famerim-bola fara bac izany. Taiza no nisy mpanofa trano hoe tsy noroahana tsy nanao inona dia nanala tena dia hoe haka vola aty amin'ny tompon-trano. Za nga nandroaka azy? Ka tsy fidiny ny elaniko. Ie eny ianao dia izany foana. Raha ohatranareo aby izany olona dia tsy hisy vola miditra ato amin'ity trano ity na ariary ary. Tsy mba fetsifetsy koa rangahy nareo a! Zao zay hisy olona hiditra ndray eo dia inona ndray ny eritreritrao amin'izay olona miditra eo ahoana? Fa za aloha dia mampitandrina anao ry Fara a! Fa sao ka mampitapita resaka any amin'ireo mpanofa trano ireo ianao hoe vao miditra eo fa tena miady tsika. Mangina fotsiny vavanao dia mihinana amin'ny vola izay hoentiko fotsiny dia ampy anao zay. Mba matahora an'Andriamanitra rangahy ty a! Raiso eo amin'ny toeranao fotsiny hoe mba mety ve zany? Aza mba mifampitsaratsara ry Fara a! Rehefa tsy nanao ratsy aho dia ampy anah zay. Tokony tsy hifampivadika amin'ny teny mena zany fa rehefa hoe mifanaraka ianao mandoa vola amin'ny fidirana ze lanao ao na 10 taona na herinandro na 2 andro dia efa tsy misy vola miverina zany tsony eo. Eo dia jereo koa ty fahavoazana. Mbola tsy naka vola hoe avance 3 volana ary aho hoe tonga dia payeo ny 3 volana fa ho ataoko zay atsy ho atsy ho hitanao eo. Pff. Fa zao aloha e! Efa hitanao ve le varavarana simba ao? Maninona? Aa. Maninona izany varavarana? Potehan'le olona teo le varavarana. Nopotehan'iza? Le roalahy bokona be reny. Le zanaka mpanofa trano farany teo iny ve? Ie, ny WC ao tsentsina. Zany zao dia ilanao vola. Varavarana aiza no potika? Ka le ao amle tranon-dry zareo ko iza aiza indray e? Tezitra izy rehefa tsy namerenanao ny volany dia nosomainy ny varavarana. Loza! Ndana jereo e! Ss! Défaut an'le Justin koa anie zany e! Efa tenenina fa tsy mampiditra olona baribary any anao mbola fatin'olona any nampidirinao ko ay! Ko aiza moa ny ahafantarany hoe zao ny toetran'ireny olona ireny? Tsy ravina alou jereko any aloha zay de amboarina fa efa hisy olona hiditra eo rariva de inona ndray zany no atao? Ss! Manamboatra ko. Fa zay hafatro zay ry fa raha mbola manafatra an'izay aloha. O rainy a! O rainy a! Ahoana izay? Fa angaha izany tsy novonoinao ny drirotra alohan'ny natory? Ah, fa ahoana koa ary izany dry? Ary toa mirehatra marina ity izy. Zay aza mba gagako. Fa novonoiko mihitsy ary io talohan'ilay natory teo ko. Koa nahoana no mirehatra e? Sao dia nampirehetinao kosa e? Nampirehatra aho ve hanontany anao indray? Ije, ary izay toa maty. Hoy, toa maty indray tokoa. Eh eh, misy olana mihitsy izany io jiro io raha izany. Dia ahoana izany? Ije, ary toa mirehatra indray, inona ary ity? Eh, misy olana mihitsy ato ko. Aia koa dia hisy jiro maty mirehatra izany? Sao dia zavatra hafa? Ma, hono hoa e! An? Ohatran'ny maheno olona mandeha nge any an-dalantsara izany e! Ie! Inona tokoa izany? Toa ohatran'ny misy mikapokapoka kiraro nefa ny andro alina. Fa ahoana koa izany? Tsy azoko. Sa ve ny olona ao ambadika izany? Izao e! Re, maty indray ny jiro. Hoy Andriamanitra ô! Izao e! Ohatran'ny matahotra any aho izany. Aoka aloha ianao e! Fa izao e! Izao! Ary tsisy miteny mihitsy fa. Iza hoa izao? Aleo aloha jereko kely ka! Aa, aiza mivoaka any ianao rainy a! Tsy fantatrao izay olona ao ambadika ao. Ee, marina ihany aloha izay. Andriamanitra ô! Aza mandeha any ka! Ary aiza ny interrupteur? Eo amin'ny sisiny eo ihany ko. Djy, ary piako fa tsy mety mirehitra ange izany e! A! Efa pipiako izy izany fa tsy mety mirehitra. Misy olana mihitsy ary ve le jirontsika ity nefa tsy azoko izany nefa Ko ahoana nefa nampirehetina ny keo nandeha tsara ko. Izay ange hoa e! Ahoana re ty e? Fa inona ary izany marina mafy e? Izao e! Tsisy mamaly mihitsy anie e! Andriamanitra ô! Zay zay ary, zay indray fa misy mandehandeha. Raha reniny aho, sao dia mba mpamosavy izany? Ohatran'ny matahotra aho Raina. Za ry ty boda lohako. Andriamanitra ô. Oka fa tena mpamosavy. Tena loza ity marina e. Ee, tena lalaoviny mihitsy ity jiro, jereo maty mipika maty mipika. Koa raha ohatra tafiditra ato izy ka sao valiany ato isika dia manakory? Ee, nankaiza moa le inona le vy mavesabesatra teo iny mba hiarovantsika sy anao tena? Ho regny ka maharo tena raha ohatra ka tena mpamosavy. Ka sao dia jiolahy te mitady hiditra ko. Jere, io, io fa mivoha le varavarana. Ah! Io! Loza! Izao e! Ndeha hikitrika ambany fandriana aloha ka. Ary toa misy miakanjo fotsy be io. Maty aman. Io mijoro be io re. Inona ny atao ramatoa? Io mikopakopaka be le lamba e. Matahotra ahy zany mangozozo aho. Andriamanitra ô vonjeo izay. Marina mafy raha ho sarotra eto amin'ny farany. Andriamanitra ô vonjeo izay e. Sao dia ny avelon'ny maty io rainy a. Aiza koa e. Marina mafy e. Aza hitako, aza hitako tokoa ka zay. Ah, vonjeo e! Angatra io ngamba ka, angatra. Vonjeo olona. Ay. Vonjeo. Mba manan-javatra kely horesahana aminao aho ramose a. Hum, ho eto ny teninao a. Tena loza ny nanjo anay mivady tamin'ny alina. Loza ahoana moa? Nisy nandroba angaha nareo sa nisy nanafika? Ka misy zavatra tsy milamina mihitsy eto amin'ity tanàna ity rehefa tena nandinika izay. Tsy azoko hoe very entana ve nareo sa ahoana e? Tsia, zao e, zao le izy. Tokony teo amin'ny tamin'ny 11 teo angambany iny na mahery kely fa ohatran'ny tsy voajery tsara moa le tena fotoana tamin'izay satria izay efa tao anaty fitaitainana be. Fa ny netombohany an, nirehatra ho azy ny jiro. Dia izay nifanditra kely izay mivady. Izy manao hoe tsy novonoiko nefa za tena natoky mihitsy fa maty ny jiro no natory zahay. Fa ny nirehatra ho azy le izy. Dia. Raha vetivety tsy manapaka ny tenin'i Dada aho, fa raha ohatra mantsy izany ka hoe maty ho azy ilay jiro dia mba mety hoe brûlé na mety misy zavatra tsy milamina fa jiro mirehatra ho azy izany tsy normal a! Ka izany mihitsy no nahagaga anay ange e! Dia rehefa kelikely teo a, maty ho azy indray, dia afaka kelikely a, nirehitra indray. Dia maty mirehitra, maty mirehitra ohatran'ireny misy milalao ireny ilay izy. Ary ho soloina izany ilay ampoule nareo raha izany no izy ko. Ka rehefa tena nodinihanay tsy tsy olana ny ampoule fa ohatran'ny hoe tsy haiko e, misy mandrehitra dia misy mamono ve sa Iza ry dada andeha hamo hiditra ao an-tranonareo hampirehitra sy hamono ny jironareo a? Ka izany daholo no tsy fantatray mahatonga an'izany ko. Sao dia hoe nanofy indray nareo mivady na tsy fantatra. Dia fanampin'izay fa mbola tsy voalazako hatramin'ny farany ilay izy. Inona daholo ary izany an? Misy mandehandeha ao an-dalantsara ao. Aza imezana moa ramose a. Miala tsiny, miala tsiny tompoko fa ohatran'ny Mafy ange! le Teneniko fitantaranao anao azy. izao an! Ie. Imezanao mantsy ilay izy fa tsy nihatra taminao. Azafady e! Hum. Satria niakatra mihitsy ny tension ny vadiko. Izy moa efa hitanao fa efa lehibe ihany izay ny vady. Dia tsy maintsy nandeha namonjy dokotera izay dia ao izy izao matory ao aloha fa tena mafy izay zavatra izay. Nisy namoha ny varavarana. An? Nivoha azy ny varavarana. Varavarana aiza? Ny varavarana miditra ao amin'ny efitranonay. Efitra fatorianareo? Ie! Nivoha azy ilay izy nefa. Fa nga moa tsy hidina tokony misy hidin'ny lakile avy any anatiny io dia nareo mitazona ny lakile ao anatiny ao e! Sa tsy sa tsy Ka izay ny ve? zavatra nahagaga anay ange dia izao e! Nilatsaka teo ambany teo ny lakile anay dia nivoha ilay izy. Izay ny zavatra tsy takatry ny saina. Izay efa ao anatin'ny midobodoboka tsy hainay intsony izay marina. Dia nisy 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 ohatran'ny hoe olona nitafy lamba fotsy be izany ny hitan'ny vadiko teo. Aza imezana Eny e, ramose a. firy taona moa nareo izao e? Za zao eo amin'ny 78 eo a. Tena efa zokinjokiny Fa ihany. ny vadiko 76. Dia izany no Matetika zava-misy mantsy tsy tao. manapaka ny teninao fa matetika rehefa somary lehibebe ny olona dia indraindray mahita fahitana hafahafa zay ihany amin'le. Tsy mahita fahitana izay fa tena ny fo mihitsy izay. Olona mahatsiaro tsara. Hita masonao dia inona le niseho teo am-baravarana? Nisy olona ohatran'ny hoe mitafy la, ilay izy koa somambisamby e. Fa fotsy be, tena fotsy be ka eo izao no tsy Ao anatin'le fantatray hoe. jiro maty zay sa le jiro mirehatra? Tao anatin'le maty izay ka ny varavarana ange nisokatra e, dia tazana somambisamby hatrany ivelany ny hazavana avy any ivelany izany no nahitanay an'le Dia ny izy. tian'i radada tenenina zany dia hoe misy lolo ve zany le trano sa mpamosavy sa hoe inona e? Ka zany daholo ny fanontaniana mipetraka e. Mba te hanontany anao fotsiny aho hoe efa nareo hatramin'ny ela ve ity trano ity sa vao haingana? Ilay trano no efa anay, lova io trano io. Izay mivady efa mipetraka tao fa tsy ny tsy ninininona tao. Sao dia mba misy zavatra tsy milamina tamin'ny nanorenana an'ity trano ity e. Ohatran'ny hafahafa mantsy izay zavatra hitanay alina izay ko. Ka raha nisy izany dada efa zahay no nitrangan'izany tao a. Sao dia mba hoe mba. Fa nareo nga efa mipetraka tao koa? Efa tao izahay taloha. Dia tsisy inona? Talohan'ny nahatongavanareo zao zao dia izay no mipetraka tao. Tsisy ninininona fa nahavita an'ity trano ity izay dia tato indray no mipetraka ve ndao ampanofana ilay tranon'ny razana. Ie. Dia ahoana izany? Ko izany aloha izany ny zava-misy e! Ampahafantarina anareo. Ie ka inona izany ilay tianao hatongavana aloha fa dia ny andro koa ity moa atoandro za mbola vao hamonjy asa ko. Ka. Hoe ny tianao tenenina ve izany hoe ho asiana mpiambina amin'ny alina sa hoe ahoana e? Tsy fantatro. Rehefa niresadresaka teo izay mivady a! Ka izany teneniko anao izany hoe nampisondrotra ny tension-ny mihitsy ilay izy. Ka rahefa tena dinihana raha hiverimberina ny ohatr'izany tsy vitan'ny hampisondrotra tension fotsiny fa hanapaka lalan-drà dia hamono hahafaty. Ka rehefa niresaka izay mivady dia sao dia mba tsofina rano izay e. Dia mbola tsisy ininona mitranga. Io anie ra dada anie 3 volana anie ny volana alohanareo tamin'io hoe avance e! Hein! Ary tena tianareo ilay tanàna dia hoe hipetraka soamantsara nareo. Tianay dia tianay tokoa ilay izy nefa. Hamono hahafaty ity izy ko. Hahafoy ny andro hiainana. Vola 450 nomenareo anay, dia ho tsofina rano ahoana moa izany tsy azoko fa mba hazavao e. Tsofy rano hialy izay dia sao dia mba atao izay hifanarahana e. Tena miala tsiny aho dada fa mme a. Mezanao foana izay. Le le contrat c'est contrat ozy izy ny vazaha. Dia hoe ahoana? Izay voasoritra ozy Pilato dia voasoritra, tsisy afaka ovana ny zavatra nifanarahantsika tao. Raha ohatra ka mety aminareo a, rahefa ohatra ianao tena tsy tamana amin'io trano io zany, de tapero aloha ny 3 volana. Ie. Ny 3 andro ary angamba ohatry ny ahiako ohatran'ny tsy ho vitako. Ka aiza moa no ahafantaranareo hoe indraindray mba zavatra nandalo fotsiny na hoe mba ny sainareo no lasa lalina be dia lasa ohatran'ny hoe hitan'ny masonao ny zavatra niseho e. Indraindray mba zavatra misy amin'olombelona izany. Zao ary e, zao ary e, misy fahamarinany tokoa izay teninao izay. Andao ary asiana, aleo aloha hipetraka izay dia ho hitanay eo e. Fa sao dia mba hoe zavatra nandalo tokoa iny. Ny tena marina mantsy ry dada a, raha vao izay no ataonareo ao amin'io trano io a, dia lasa nareo indray no nanananay vola, satria nareo mivadika amin'ny fanekena. Aiza koa moa e. Ie. Lasa mifanahirana tsika raha vao ohatra ka hoe zany no ataonareo hoe andeha nareo ka. Ndao ary hoe hipetraka aloha zay de satria vao alina faha alina voalohany moa zany iny nipetrahanay tao iny. Zay. De ho hita eo ary aloha zany ny faharoa sy ny fahatelo sy ny makany makany enga anie tsy hisy tsony aloha zay zavatra zay. Sady mahagaga anie ry dada zika mifanila trano eto e! Ato aminay tsisy n'inona fa calme tsara amin'ny alina. Ka zany daholo mahagaga ko! Sa ve mba hanao fotoam-bavaka miaraka ao tsika amin'ny alina, alohan'ny hatory? Eny e! Misy fahamarinany ihany izay teninao izay, fa ny hitako mety dia aleo samy mivavaka any amin'ny toerana misy any azy avy. Ay! Dia torohevitra iray koa, mandoroa ihany fato-bolo izany raha ohatra ka izay no olanako. Ohatran'ny fanaon'ny Ntaolo ihany izany ko nareo ve tsy efa mahalala an'izany nareo efa Ka angaha moa lazolazo izany dia tena hoe mety e! Hum. Ohatran'ny tsy haiko aloha a! Mba efa ela niainana ihany aho fa ohatran'ny fomba taloha fotsiny izany fa tsy tena hoe hitako izay fahombiazana. Dia hono hoa e! Lasa resaka izay indray no mibahana eto fa manakory izany ramamany ao izao? Ao izy aloha mbola makamaka hainao fa dia tena niakatra dia niakatra ny tension-ny hozy ny dokotera. Efa nahazo fanafody nefa? Efa nahazo izy aloha fampidinana. Asaivo kalokalmaina izy na dia izany ara fa manahirana anie e! Ao fa dia mba tsofy rano izay mba hilamindamina e! Ie, enga anie! Hum. Fa ahoana toa ohatran'ny tsisy sera mihitsy Ratoma? Ny an-dRajustin koa tsisy fiarahabana, tsisy bonjour fa tonga dia izany no asesisesika eo. Ka vola aloha izao no tedavina ko, ohatrany mifikitra be le ao. Ka raha misy ve tsy efa niantso an'lah hoe tadiavo olona e! Mbola ao, ny kilana rehefa lah mbola mifikitra be ao. Za Ratoma aza mahatao an'io sao dia efa manahita mpanera hafa nareo a! Za ary vao saika hiantso an'lah mihitsy vao io vao mi-composer numéro kay lah niditra. Hoe fa ahoana reo olona nampidirin'lah ao reo toa ohatran'ny mafy kiloty be. Reo izy reo ko. Olona avy aiza moa zany reo dia iza? Fa izy ity ve zany alohan'ny hampiditra mpanofa trano dia tena hoe avy aiza nareo? Aiza ny tanindrazana? Iza ny dadanareo? Iza ny mamanareo? Sao dia averinareo fa hanambady ary izy ity ko Fa ny volan'olona ve zany heverina fa ho azoazon'lah fotsiny raha tsy somary mba manipinipy resaka aminy ialahy mba maka ny fony e? Ka tsisy hidirako kosa zany Rataoma. Nareo mihitsy no efa mivadika rangaha matsoro ny marina fa ohatran'ny. Le problème de ity. Zany hoe mahavita tena e, raha androany aho ivadihanareo tsy Henoy aho aloha, tsy mivadika tamin'lah, fa afaka mi-verifier lah mbola ilay olona nampidirin'lah anao sa olona iza? Tsisy mpanofa, tsisy, inona ity izy teo e, bredika koa, tsisy mpanera hafa azoko ankoatran'lah sy hiara-hiasa amiko zany ato ein! Iza no mahalala ko. De ndana verifier raha hoe mbola ry zareo no efa olon-kafa de mitapina ny vavan'lah amizay. Fa le izy kosa anie Ratoma tsy mitombina mihitsy e. N'inona e? Nahoana re ny 2 andro 3 andro dia efa barakay? Ka raha ny tiako ve lesy ry Justin tsy indray alina dia efa barakay ireo tao ireo miala tao a? Sao dia mba fianakavianareo ary ireo? Dia inona akia ny idirany? Ka rehefa havana dia ananonanonao ko. Fa nga za rery moa miasa amin'ny fanasorona an'ireo ao? No mbola ho anontanian'lah zany? Ny Totoma zany tsy manao ny asany re izany ko. Sa nareo mihitsy no tsy azoko e, sao dia mba izay marina rangaha raha zany a. Tokony avadika amin'lah ny fanontaniana ary raha izay. Sao dia mba ialahy no manao zavatra hafahafa. Fa za ve no tompon-trano zany? Ka tsika sy ialahy ihany no mahafantatra an'izany zavatra misy ato izany. Sa Raha anah ve io tsy efa to dia nisorohako maraina io dia nalefako tany. Ny fahitako azy aloha an, le olona nampidirin'lah farany ireo ohatran'ny olona maherihery saina zany. Na tsy fantako na manao fanafody gasy. Tsy azoko. Na ohatra hoe mpivavaka. Zany e! Ka tsy maintsy zay ihany moa no hodina matotoako. Eny e, ry Lôlô aloha tena tsy mandeha mihitsy amin'izao zany raha izany no izy. Tsy azoko mihitsy koa anie ity zavatra miseho ity. Dia manao fetsy marenina fotsiny izy zany e! Mitotoma misy. Un papillon, fa manao fetsy marenina fotsiny izy na mampiasa an'izay fanafody tamin'ny famille teo dia mandry ny sainy tsy raharahiany izay ankoatr'izay. Na koa Rasil, hitako amin'ilay kopim-bolon'i Lery mantsy. Rasil ve nisy ohatran'le nitomany teo ambaravaranareo iny? Le bokona be iny? Ie. Dia eny e, zay zany eo dia inona zany ny fika? Sao dia mba olona avy any Ambato ary letsy ireo le. Tsy fantatra tsony zany. Zao ary ny fika e! Hum. Ndao roasina tany aloha, hamoronana motif vinaingitra eo. Zay mihitsy, zay no nendrasiko taminareo zay. Tsy mila olona mafy loha be ohatran'ireto ny tanàna fa aleo tonga dia efa alefa. Lotoy ny WC dia alefaso any. WC maloto ve le ty ry Justin dia androahana mpanofa trano a? Aiza re elah zany? Lotoina dia tsetsemana daholo, atao daholo ity fika rehetra rehetra ity. Aa, amboatra ny tanàna ary ataoko ho potehina atao inona indray? Tadiavo ialahy hevitra hafa. Fa io anie Rasimbalina maraina dia hariva ihany dia vita, misy mpanofa trano indray hariva dia mahazo vola, nareo koa ohatran'ny zaza kely izany. Ka tsy hamotika ny fananako mihitsy aho fa da tsy hevitra hafa ilay izy tadiavina. Olona tsy manin tsy maninona ve ho roasina fotsiny e? Ananan'ny olona zo ne zany e! Gadragadra fahatany amin'izany eo. Sady le zoky io mafy loha be fa le ry tsy nety nandoa an'le 3 volana, 2 volana ary tsy nalohany. Ny vola nety niditra tao ara hoe mbola tsy ampy 20 hatramin'izao mbola tsy azoko. Za raha tao maza Sérieux zany ko inona no. Eo indray nareo a! Tsy mandeha ny tsena dia ilazanareo fa hoe Huh. Fa zay e! Fa tsy efa 3 volana ve aloha no nifanarahana e? Dia ahoana indray no lasa izany hoe tsy mandoa? 3 volana inona fa ny olona ve heverina fa ohatran'ny dainga ohatran'ny ry dadabe sy bebe ireny daholo ka handoa izay vola ampandoavin'lah azy eo e! Ireo koa raha tsy nety nanao contrat fa hoe mbola hipetraka fotsiny aloha. Aza mivadibadika ohatran'ny lehilahy may ohatr'izany rangaha fa tsy tsara. Rehefa tsy mino ialahy dia mijanona e! Fa misy ampanaovako an'lah dia tavy hevitra aho dia miantsoy aho rehefa hariva hoe izao no tokony hatao. Sady tsy ialahy koa no tokony hibaiko ahy eo. Ampiakaro kely e, ampiakaro kely. Lasa ialahy aloha dia tadiavo hevitra fa rehefa mety ny ataon'lah a, tsy adala. Henoy aloha ara Tom a, ampiakaro kely ny vola dia ampiakarina ny degré. Degazeo tao ireo tao fa izay ialàn'ireo tao dia ampikariko ny volan'lah. Za eo ihany fa mieritreritra hoe sao dia mba olona matory maty ary ireo? Sao dia tokony hanontaniana ihany hoe nareo ve tsy mba mahenoheno zavatra amin'ny alina? Zany tokoa hevitra a! Tena marina e, anontanio aloha ka! Dia tsy maintsy rafotsy zany no asaina mankany ko! Sao na miaraka ary nareo maninona? Aa, alao mba misy ao any indray zay. Izy nasiana misava ranonando any aloha. Dia ahoana ihany izany ny fanapahan-kevitrao amin'ity zavatra mitranga isak'alina ity e? Efa tena nandinika aho an! Tany am-piasana io fotsiny no eritreretiko androany. Dia ilay zavatra efa resahako aminao iny foana fa tena marina ilay izy. Fa tsy lolo izany io fa olombelona. Satria ein, jereo tsara fa ilay fandondomana ange hoa mavesatra aminao e! Koa maninona ary tsika rehefa mivoaka dia tsisy olona ao? Ka eo mihitsy izao no tsy maintsy hoe. Zay nge le izy e! Tsy maintsy fantarina, tsy maintsy jokoana zany e! Satria efa vao mivoha ny varavarana lojika be nge zany e! Izy moa hiandry anao inona eo le olona? Fa eo fotsiny ny mahalasa ny saiko hoe iza le olona dia inona ny tombotsoany amin'izany rehefa mandondona tranon'olona izy sa ve ankizy manao an'izany? Reny tamin'ny alina ireny izao tena tsy rariny mihitsy. Fa zay ny aloha zany ny interpretation-ko amin'ilay izy e! Tsy lolo zany io fa olombelona mihitsy manao ilay izy. Dia henoinao koa ilay nigodogodona be tany ambony, ilay tao amin'ny plafond tao. Ie. Tsy voalavo ireny, tsy lolo ireny, tsisy rivotra mitsoka, tsisy inin fa tena hoe olombelona migadogadona fotsiny izao. Eny e, raha iny indray aloha possible ihany satria lolo ve dia handeha fa tsy manidina fotsiny izy. Humm, na mety hoe ny tranony mihozongozona, ny fandriana mihetsiketsika, azonao moa izany? Izany koa mantsy ange ny amin'ireny ilay hoe olona milaza ny trano misy lolo ireny, misy misintona ny lamba, izay. Mihidy ny trano an, misy misintona ny lamba, misintona tonga dia ery amin'ny tany ery, dia izay izy no eritreretina hoe tena misy fanahy hafahafa. Dia inona izany no ataonao? Ny eritreretiko a, hanao programa dia ho tsokoina ilay izy. Dia hitantsika hoe iza io olona mampihorohoro sy manakotaba isak'alina tsisy farany io. Mampatahotra ihany izany ka. Inona ny problème anao amin'izany? Mahatonga izy. Atao tsara fotsiny ny paikady e. Mahatonga izy amin'ny alina manao an'ilay izy dia olona tena sahy hiatrika izany e. Ka Olona za tsy koa matahotra hivononako. izany. Eky dia za koa hivonona amin'ny fitaovam-piadiana sy ny paikady rehetrarehetra izay ho ataoko. Fa tsy maintsy tratra eo io. Fa izay fotsiny ihany mahagaga ahy sady fanontaniana tsy voavaliko aloha hatreto, inona ny antony hanaovany an'izao? Dia inona ny tombontsoany? Asa ko. Ka sao dia any ary e, rehefa hanao an'izay any ianao maninona raha mba maka namana fa aiza koa ny havitanao irery an'izany. Za aloha tsy namanao amin'izany mihitsy a. Aiza koa moa e. Sao dia mba asa vitantsika ihany ve dia hiantsoana olona any Za ary ivelany? mbola mieritreritra hoe ohatran'ny lolo ihany ilay izy ko. Fa ahoana? Ko Ka ireny ianao rehefa zavatra voa ny mitranga sainao dia ireny. mitsangam-bolo ianao ko. Izay nge ny olana amin'ilay izy koa e. Ary sao dia mba mpamosavy kosa ary e? Zay koa mety ho marina an! Fa zao e, na mpamosavy io na olona tsotra, tsy maintsy ataontsika izay hatratrarana azy. Raha mpamosavy ve dia ho tratra olona mampiasa ody ange izany e! Tratra foana io rehefa ho samborina e! Nga tsy hainao ilay hoe mpamosavy mandeha alina aza misy mahita, ny dikan'izany misy mahita izany ange ianao no tonga dia manao vela-pandrika e! Dia tratra ao izy. Diniho tsara ihany aloha fa sao dia diso paika ary ko. Enga anie ho tratra eto amin'izay izay mpanao an'ity afera maloto ity fa tsy manadala olona fotsiny. Dia tena tsy azoko mihitsy aloha hatreto hoe inona ny zavatra tiany hoketrehana amin'ilay izy e. Inona ny antony mahatonga azy manakorontana isak'alina tsisy farany izao? Mahatezitra mihitsy. Eto kosa aho tsisy mahita mihitsy e. Iza ny hanam-po hoe miandry eto aho? Ary nangatsiaka ihany ny andro a! Tahaka izay nanampy blouson. Mbola oviana ho amin'ny 12? Amin'ny firy izao? Ah, vao amin'ny 11:05. Ah, mety efa ao amin'ilay ora fanaovany azy ihany izao. Aza tratrako eto kosa aloha fa dia tsy hananako antra. Ataoko tapaka ny tongotra. Aiza moa ilay baraminina teo fa tonga dia ity mihitsy ny ivelesako azy. Mangina ery izany alina izany. Tena calme tanteraka ao anatin'ny torimaso daholo ny zavaboary. Enga anie tsy ho za indray no tratry ny torimaso eto. Re ah. Tena misy roalahy reny. Ary ary avy ao amin-dRatomanga izy izany no nivoaka e. Dia olona avy eo izany. Inona izany ataon-dry zalahy? Tena reto mihitsy. Reto izany no sady matotoa ny olombelona no mpamosavy mpampitahotra olona ato. Fa ela nitoratorahany reto androany. Ary nankeny amin'ny compteur ny anankiray. Ty izany ny cible-ko voalohany aloha. Alao hiditra tsara. Maty elah androany. Tsiny elah! Ye, ho aiza? Ary elah iny handositra ho aiza? Mijanona! Tifiriko a! Maty akitro keliko. Alao amin'izay aloha ary arehitra ny jiro. Tsy afaka mitsangana Rasefo a. Avia manatona ity. Asory le akanjo rebareba be an'lah efa tsy efa tsatra e. Maty a! Ay ve raha toa maty e? Ay. Dera Justin? Tena nareo kay zany sady matotoa ny mpamosavy eto amin'ity toerana ity a! Fona e! Fona Rasefo a! Mbola aiza ny anjoanareo? Kitro keliko tena marary tapaka amin'ny tongotra e! Inona no tianareo ho tsofina ny sifflet dia ho fohazana ny fokonolona sa ahoana? Oka, oka re! Fona, zay tsy afaka mandositra intsony. Efa tongotr'ila tsy afaka maka intsony e! Andraso aloha tsy mihetsika eo tifiriko a! Tsy misangisangy a! Ary to, aza petahana menottes re zay e! Lydia! Lydia! Lydia mivoaha amin'izay aty! Avia aty! Ay, maty aho. Ay. Tratra angaha? Eh, reo, reo ny mahatotolahy be mpampitahotra olona ato isak'alina. Andriamanitra ô! Sady tsy ampoizinao mihitsy a! Fa Ratom! Io, io, io! Fona madame. Fa ahoana mihitsy rangahy ty a? Fona madama. Inona ny antony ampitahoranareo anay isak'alina ato inona? Fona nare. Fona, fona madama. Mifonafona tsisy farany eo reto. Fa tena marary be le tongotra. Ye, avia mihitsy ianao. Ah! Avia ianao madama aty e. Avia ianao fa tena Fara. tsara be ato. Fona vadiko a. Reo matotoa ato amin'ny tanàna ato kay. Andriamanitra ô! Misy mpanakorotana foana ny trano isak'alina isak'alina. Kay ireo, ireo. Nety mivitan-dratsy. Tratra izy androany. Fona e. Fa ahoana izao e? Mivitan-dratsy re za e. Andriamanitra ô! Fa tena marina ve izany? Io vao izay Eo efa tratr'ireo ry madama ko mbola tena marina ahoana? Io, jereo. Io ny lamba nisalobonany teo io lamba fotsy be io nampitahorany anay tao. Tratry ny tsy nampoizina izy androany fa nefenako tetsy ambadiky ny tamboho tetsy. Fa inona no tena ataonareo ry Thomas? Tsy izany fa nandeha tany amin'ny pisikidy dia nivadika mpanosavy lahy. Ary Justin koa maninona aty? Miara-miasa ko. Fona, fona e. Miara-miasa. Tady vola. Eh, aza mody fanina ianao madama fa resaka efa ifanarahana Za koa vao saika hiteny mody hoe raha ihany na raha ihany eo nefa Tsy misy idiran'io Rasefo. Tena tsy mahalala an'izany ah. Miara sambory ra papa fa tsisy an'izany ah. Miara sambory any daholo. Tsisy zava-pantako mihitsy Aza ataonareo izao. zao vadiko fa tsy maninona. Tsisy zava-pantako Tsy mihitsy izao. misy miala eo. Tsisy miala eo. Aza voatorina fa zany Aiza koa nisy mpivady tsy hifankahalala reto. Zany hoe Madama karama tena fotsiny marina e. raha mahalala an'izany e. Ah, eo ianao tsy mety koa ary aiza mijanona. Zany mitovy ny zavatra manjo anareo Avia lahy mihitsy sy ty ny Ok izy tazomiko madama. e. Aza rodritina ohatr'izao izy. Ty aloha papa fa mitady hitsoaka ange ty e. Hitsoaka ho aiza tsony reo e? Avelao andeha hitsoaka any fa Izy mivady Rasefo Tratrareo. manankarama anah koa. Atsaritra maninona fa mba Aoka ho fantatrareo fa polisy a. Mamindrafo aminay sefo. Kisaka etsy aloha. Le menottes sefo ketoka be ny tongotra maratra be ato. Hiantso any amin'ny centrale vetivety aho. Ah! Oka sefo aza antsoina. Mataovy Fa izay zao a, mety e. Babelona io aloha io tsy afaka mandeha io. Babelona io mamonjy ery amin'ny arabe ery. Haingana. Aza rohitina ohatr'izao anie. Ndao ry madama mandeha malakilaky Tsy a. mety fa. Allô? Za tsy handeha zany. Tsy mety sefo a. Mba mila ekipa kely aho inspecteur a. Alefaso kely Doza aty. re ty marina. Aty an-tranonay mihitsy ka. Aza kendana letsy. Ho avy eo zany lesy maitso kely a. Ye zao, zao mihitsy Sao dia mba zao. misy sao dia mba misy razamara sefo a. Sao dia mba misy azo atao kely. Mataovy izay fanarahana sefo. Roalahy ihany dia efa ampy fa zavatra efa tratra ange le mpanao ratsy e. Efa tratra izy. Avy eo le vola Ao, sefo. Babelona haingana io makery amin'ny mazava ery fa efa tamy any ny tôbila. Zao tsika dia lasa fa tsy Aza miandry kendana mahay letsy a. Tsy manakendana lahy fa le menottes misafely ato e. Ny anaranao aloha? Rakotoarivelo Thomas. Date de naissance? 2 jona. Inona ty mampiahotrahotra ny date de naissance dia adino? De. Aiza ny karatra aiza? An? 2 juin 1987. Taiza io niteraka? Teto ihany. Hum, ny anao? Iza ny anarana? Anarana ny anontaniako, inona ty mampihanana? Iza? Sister Betsivazy. Hum, date de naissance? Inona ary ty mampihanana an'ireto date de naissance koa dia firy? Hum. Inona ny antony nanaovanareo an'ireny zavatra ireny? Valio tsotra. Iza ny hiteny voalohany? Nanandrankandran-doza dia lasa mpamosavy. Aza manahy ihany ra Thomas a! E, e, polisy ange aza zao no eto anoloanareo inspecteur Jonas. Aoka ho fantatrareo izany fa tsy mpanofa tranonareo intsony. Azafady sefo, tena zany no izy. Lasa mpamosavy izay rolahy. Mpamosavy. Inona ny tombotsoanareo nanao an'ireny fanakorontanana ireny ary ato efa misy plainte vitsivitsy ireo. An? Henoy. Iza daholo ny anaran'ireto olona ireto? Misy anarana vitsivitsy. Dia manao fitarainana. fa misy tranga hafahafa ao amin'ny tompon-tranonay kanefa rehefa takiana hamerina ny hofantrano izy ireo dia tsy mamerina. Ahoana izany? An? Marina izany sa tsy marina e? Marina ireo olona ireo ka. Fa inona ny antony tsy hamerenanareo ny hofantranon'ny olona? Koa satria efa laninay ilay vola. Mazava izao an. Fa ampitahorinareo ny olona mba hahazahoanareo ny volany dia roahana fotsiny izy na miala tsy roahana. Tsy izany? Fa inona? Le izy, le izy marina. Zay tsotra ihany ko miolakolaka. Manaiky izany fa nanao fampitahoran'olona mpanofa trano a? Manaiky fa tsy nanam-po hoe hampigadra le le. Angaha misy resaka migadra zany ao e? Sesitany no misy fa tsy migadra. Ah. Tsy. Ao, soniavo eto. Soniavo. Hoe hoe ahoana ity sonia ity? Soniavo fotsiny. Ao, ianao koa eto. Sefo a! Ahoana? Marary be le tongotro novelesinao halina. Hay! Mila miditra hopitaly aho aloha. Zany a! Zany ny patiny zany rehefa manao ratsy. Dia zao. Mody any am-ponja ko hody aiza tokoa moa? Fa zao e. Mila mitsabo tena sefo fa jereo ne le tongoko mivoto be. Ny fitsarana no tompon'ny teny farany fa tsy maintsy mody ery amin'ny toby ery nareo. Todika kely ato aminao indray madama. Mba lazao hoe izay zavatra fantatrao mikasika an'izao raharaha izao. Ny tena marina tompoko dia tsy mety mamerina hofan-tranon'olona izy. Izany hoe mitaraina ao ilay mpanofa trano hoe mba hamereno kely ny vola dia izy tsy manaiky mihitsy. Fa inona hono ny antony? Tena tsy fantatro mihitsy izay ary indraindray misy fotoana miady be ao an-trano ao. Dia misy fotoana izy mivoaka amin'ny alina, tsy fantatro hoe ho aiza. Eny, indraindray izy aloha miteny ihany hoe marary kibo nefa toa ohatran'ny efa ho lava ilay izy. Tena isan'alina mihitsy an? Eny tompoko. Tena matotoa lahy mihitsy reto. Zao no izy madama. Sefo a! Za mandray ny vola hofan-tranoko fotsiny fa izy no Miala amizay nareo ry lahy aloha. Miala amizay aloha nareo ry lahy. Sady izy foana anie le nanao an'ilay izy fa aho vao tamin'iny Miala amizay aloha nareo ry lahy. Raha mifory fotsiny aho le indray alina iny e. Mangina amizay. Zao no izy madama a! Mahazo mody ianao fa izy roalahy reto a tsy maintsy miketoka ery aloha dia miandry ny fotoam-pitsarana. Ok aloha rasefo mba hiteny kely aho fa. Dia ahoana izany sefo ity tongoko ity fa ohatran'ny mandringa anie aho tsy afaka mandeha e. Tsisy idirako izany sady tsy miankina amiko. Za koa sefo tokony hody fa izy mivady no tokony ho ao a. Any nareo mifandamina amin'izany miresaha rehefa eo amin'ny fitsarana. Tsisy fahadisoako mihitsy anie izao fa ny ahy karama e. Mahery alina. Ireo nanome aina ny tantara, Solofo, Hery, Tahiry, Sahondra, Eva ary Aina.